Ja, bonjour daholo e. Mba aneo hevitra kely mahakasika le fanambarana ankehitriny maro be milaza an'le resaka hoe rafitra inona no tokony hitondrana any Madagasikara koa lala dia amin'ny maha-olom-pirenena zany ny tenenako eto mba hiteny hoe ny problème tsika io dia problème na perte de confiance ka ny aty amin'ny faritra ny olona aty amin'ny faritra zany manomboka tsy matoko tsony an'izay lazain'le mpitondra ao Antananarivo, mpitondra foibe zany ka ary zany zavatra zany tsy vao zao no nisy fa efa ela satria betsaka loatra ny mikimaky natao tamin'ny fitondrana nisy ny fandimby. Tsy manala tena amin'ny teny zany satria tao anatin'ny fitondrana teo aloha koa tamin'ny andron'ny Rajaonarmampianina. Donc afaka milaza tsara fa mahatsapa fa misy zavatra tsy mety. Eritreretintsika fotsiny ny situation ny hôpital aty aminay Mananjary malgré ny zavatra rehetra ny effort natao aty dia misy zavatra hoe tsy maintsy évacuena any Antananarivo le olona. Zay aloha ny anankiray. Eo amin'ny fampianarana taloha tena hitako mihitsy fa nanana pouvoir be zany Cisco zany. Ankehitriny na papevele anankiray hovidiana dia mila ny pouvoir central ny manao azy midécider ny momba azy. Izay zany ny zavatra tsy mety io. Satria isika milaza hoe malagasy raha ihany marina fa malagasy raha ihany ary eto dia mipresize tsara raha miteny hoe ny avy ety amin'ny faritra tsy miteny hoe antokon'olona zay na groupe ethnique n'olona manokana fa ny avy ety amin'ny faritra angeka misy ny 18 ethnie donc samy victime zany déséquilibre de pouvoir zany daholo ny olona rehetra mipetraka aty amin'ny faritra. Ny zavatra iangaviana zany zao de zao za tsy ametraka hoe tsy maintsy province autonome na état fédéral na koa état unitaire satria amin'ny toerana misy ana en tant que manana andraikitra ao amin'ny présidence dia lasa ohatran'ny mi-influencer maka parti pris am'izay zany. Za zany tsy tokony anao an'izay fa za kosa mahita hoe tokony mba hojerena ny hisian'ny développement équitable. Développement équitable et équilibré amin'ny faritra tsirairay fa tsy hoe ao amin'ireny vohiparitra fotsiny ao amin'ny capitale daholo ny vangongoan'ny zavatra rehetra. Tokony zany mba hiparitaka hitovitovy farafaratsiny zay le équitable. Tsy hoe mitovy amin'ny zavatra misy ao Antananarivo fa ny minimum de besoin vital aty amin'ny faritra zany mba tokony assurena. Inona ny ahafahana mi-assurena zay dia ny fametrahana ny infrastructure tokony ho isy am'izany. Ny fametrahana ny personnel ampy hiasa aty amin'ny faritra ary indrindra dia ny nerf de la guerre dia ny vola. Ny répartition ny vola zany raha ny hevitro raha ohatra ka mbola deny zao dia tsy tokony tsony hoe misy olona manapaka io hoe ity ny vola ho atolotra ny faritra ry omeo vola ohatra zao ny faritra ry. Tokony soroatana ao amin'ny loi de finance ny budget ny faritra de ohatra ny ataon'ireo ministère tsirairay io mampiasa ny budget ny faritra tsirairay zany hoe ny faritra ty dia ity ny vola efa tokony ao anazy. Fa tamin'ny taloha teo zao
ny faritra anankiray ataontsika hoe faritra Androy ohatra. Bon, faritra Androy misy ny président PRRM am'izao de mety ataon'olona hoe manao allégeance fa ataontsika hoe faritra ny Melaka. Faritra ny Melaka ohatra dia omena budget 5 milliards d'ariary. Fa ny faritra n'Analamanga omena budget 250 milliards d'ariary. Zany ny zavatra tsy mety zany. Tokony misy critère hoe inona ny critère afana déterminer ny budget ny faritra tsirairay. Est-ce que par rapport au nombre de population ve, ça par rapport amin'ny potentialité économique ve, ça par rapport amin'ny éloignement géographique ve. Zay zany ny zavatra tokony mba ho logique. Fa tsy atao fotsiny hoe manonofinofeny de hoe atao an'izao ny any amin'ny faritra. Zay zany ny sosikevitrako amin'ny averiko tsara amin'ny maha-olom-pirenena anany iresahako eto. Iresahako an'izay na de mitandrina za amin'ny zavatra hoe mety hifangarony amin'ny andraikitra sahaniko. Ka izay ny tiako ampitaina am'le izy, tsy hamoaka zany eto hoe état fédéral sa état unitaire sa province autonome sa état régional no atao. Fa za kosa mitaky ny mba hitovian'ny fitsinjarana ny vola ny olombelona ary ny fotodrafitrasa amin'ny isaparitra mba ahafahana manana développement équitable et équilibré. Sotra tompoko.